Tsono tsangana sebebe. Sore sa bati tsanga ndwana. Mankane no so. Efa mvaka ke fona pastor. Efa na toxe sa vataret, ba tonga ti problem tia, yalo mo fienoko. Atonga ti ret tia, usitana mo fienoko. Fa inna mprof paswavana, azoko mino, fa anisa le olona wafana andwana rivo. Tsotra le izy tena zavatra farany izay tsotra zao a ao boky Genesis toko fahatelo ao boky Genesis toko fahatelo andriamanitra dia aleluya teo amin'ny fiainan'ny olona andriamanitra ao amin'ny boky Genesis toko fahatelo nanaovakitsika vetivety Genesis toko fahatelo manomboka amin'ny andiny voalohany Ary menarana dia fiatsonoa biby direta izay nataon'i Jehovah Andriamanitra. Ary hoy izy tamin'ny vehivavy. Anky efa nataon'Andriamanitra hoe azo hihinananareo ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Fa hoy ry vehivavy tamin'ny menarana. Ny menarana ny voan'ny hazo eo amin'ny saha dia azo nahinanana ihany. Fa ny voan'ny hazo eo afovoan'ny saha kosa no efa nataon'Andriamanitra hoe aza hihinananareo na tendrenareo izany fandro maty ianareo. Ary hoy ny menarana tamin'ny vehivavy. Tsy fatsy akory nareo fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro inananareo azy dia hiratra ny masonareo ka ho tahakan'Andriamanitra ianareo alalan'ny tsara sy ny ratsy ary hitanao vehivavy fa tsara ho fihinana ny azo sady mahafinaritra ny maso ary azo matsiritra mampahendry dia nitazany voany ka nihinanany ary meny koa ny vadiny ka dia nihinana izy dia nahiratra ny masony izy ny vady tao oriany fihinananan'ilay vo ka fantany fa mitanjaka izy ary nandritsiravina viavy izy ka nataony sikinao azy Ary nandrehan'i Jehovah Andriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny saha izy rehefa oriva ny andro efa fanaon'Andriamanitra izany io ary raha nilasy ny vady ny herin'ny tavan'Andriamanitra dia tavan'i Jehovah Andriamanitra tao anaty azo tao amin'ny saha ary Jehovah Andriamanitra dia niantso andra lehilahy ka nao taminy hoe aiza moa ianao atreo aloha fantatrao ny problema ny devoly ny problema ny devoly tsy te hanapotika ny fiainanao avetrany izy fa ny olany a mialina anao izy satria ianao sy Andriamanitra isaky ny ariva tamin'izany Andriamanitra midinao amin'ny saha tamin'izany fotoan'izany tsy nisy vavaka tsy mbola nisy fiderana tsy mbola nisy zavatra nataony olombelona hitadiavana an'Andriamanitra satria Andriamanitra nanantona ny olona ataovatrao ny tenanao Andriamanitra nidina hoe a nanantona ny olona hitanareo tsy nila efort akory damasieva fefa miara miresaka sy mandehandeha ao amin'ny saha izy sy Andriamanitra io no nampialina ny devoly tia noravana ny fiombonanao amin'andriamanitra ny tiany devoly ravana satria rehefa rava ny fiombonanao amin'andriamanitra dia lasa miverina ohatra ny voary tsy manam-panahy ianao a rehefa tafasaraka aminy dia zao ny zavatra nisy tamin'izany tomombana ilay fampisarahana satria nahoana ny olombelona tamin'izany tsy nanana safidy avereny ny olombelona tsy nanana safidy tsy nanana safidy ny olombelona nafantatra ny tsara sy ny ratsy fa niaina teo ambany safidin'andriamanitra tanteraka izy sitrapon'andriamanitra tanteraka fa rehefa nanotany olombelona dia niratra masom-panahiny satana nanokatra masom-panahin'ny olona anana'ny olona safidy tafiditra ompon'ny olona safidy dia zao ny zavatra nitranga rehefa tezitra tamin'ny olona andriamanitra dia nanozona izy ary ny ozona ataon'andriamanitra dia zavatra ohatra manaraka tsara ianao a ohatra zao le ozona ataon'andriamanitra ary hoy jehovah andriamanitra niantso andraleha karaha anao taminy hoe aiza ianao dia hoy izy nandrehanao tao amin'ny saha dia natahotra satriaanjaka kanyhery hitanareo tsy hoe akory tsy fantatr'andriamanitra ny zavatra misy fa manontany izy dia reny tamin'ny fanambarany adama fa niovan'ny natiorany adama lasa natsapa henatra izy lasa natsapa fahafambaraka izy zay tsy natiora ny teo aloha akory hitanareo hitan'andriamanitra ny favoazany zanak'olombelona ary hoy izy iza moa no manambara aminao fa mitanjaka ianao efa nihinananao va ny azo zay nandrarako anao tsy hihinananao dia ho raha lehilahy ny vehivavy izay nomenao a ho namako izy no nanome ny voankazo ka dia nihinana ahy enio tsara ary hoy jehovahandriamanitra tamin'ny raha vehivavy ino zato zavatra nataonao izao dia ho raha vehivavy ny menarana ny namitaka ahy ka dia nihinana ahy lasa ny findra tao amin'ny olona ny natiorany devoly devoly tsy mahatsapa tena hibebaka fa manamaro tena tsy manana toe-po izy afaka miverina amin'andriamanitra fa mirehare te hitovy amin'andriamanitra dia zay no natonga azy voaroka ny ala tao edena ary hoy jehovah andriamanitra tamin'ny menarana satria eny hoe amin'izay ilay ozina
satina nao zany anao ko ambiby fiopreta sy ny biby direty dia anao voaozina ny kibonao no andehananao ary vovotany no hoaninao amin'ny andro rehetra iainanao zao no nataon'andriamanitra tamin'ilay devoly menarana vovotany no hoaninao manomboka izao rehefa nanosony any adama izy nasotoizantsika tsara dia ampirafesiko izy izy amin'ny endriny fadimy ambin'ny folo ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranabehivavy izy anorotorony lohanao ary ianao kosa nortorony ombelahy tongony ary koa izy tamindra vehivavy abe dia abe ny fahorianao ah indrindra fa raha mananaraka ianao ary fahoriana no iterahnao zanaka ary nyvadinao ny anterany fanirianao fa izy manapaka anao ary koa izy tamin'ny adama adama ndray nytenenany teto satria efa niain'ny feo nyvadinao ianao ka nihinananao ny azo zay nandrarako anao hoe aza hinanany zany dia voaozina ny tany noho ny nataonao fahoriana no hinananao ny vokany amin'ny andronao rehetra iainanao ary anilotsilosiero anao izy ary hoaninao ny anany famboly ny atsemboan'ny tavanao no azahoana hoanina mandrapiverinao any amin'ny tany fa ny tany no nandalana anao fa vovoka ianao ary vevy hiverina ho vovoka indray eno tsara taonao tsara ny tanan'izay miaina ny saina tsara andriamanitra nanao an'io ozina io ozina amin'ny saina averena hoe ozina amin'ny saina averena ny fanoroany ozina amin'ny saina mba fantatao ny zavatra nitranga rehefa nanosona ny vehivavy izy dia zao no nataona raha vehivavy ozy izy raha vehivavy ozy izy a ozy izy tamin'ny menarana azafady ho ampirafesiko ozy izy ianao sy ny vehivavy ny taranakao sy ny tarana behivavy fa tsy ny teny izy hoe tarana dehilahy dia fantatranao le ozina zao le ozina izy anorotoro ny lohanao ry devoly menarana izy anorotoro ny lohanao dia zao ny zavatra nitranga tsisy olona anakiraiky eto ambony tany ka tsy taranaky adama sy eva nisy lehilahy daholy a nikambana tamin'ny vehivavy voateraka ianao nandritry ny roa taona dia nisy ny vo tao amin'ny kibony tao a manitro sintona be sepotra izy noho zany a rehefa natao mivavaka tsy hita hoe nakaiza le najavona tao la kibotosana vonahitra ho azy jesosy tiaka mampirentsika velona jesosy ary mahery jesosy tsisy afa-tsy izy ny manapaka ary tsisy afa-tsy izy ihany keo a mampitoetra ny fitsahana sy fahitanana aleloia tiaka mampiresehoan' jesosy olivianna telo amby folo taona isaky ny ao anaty toriteny atenin'andriamanitra dia mihetsika mihetsika foana misy dia volo mamanitra mihetsika rehefa eo amin'ny fivoriany vavaka efa valo volana izay fanoany ao anany fahatsapanao efa sika mahatony sady efa tsy manary tontolo halleloia izy manambaka azy voninahitr'andriamanitra rery any tsy manara ny lohany a rehefa mietsika izy ao anatin'le toritery taloha dia tsy mahita ny masiny fa zao a mahita tsara voninahitr'andriamanitra rery any teaka mampetseho an' jesosy ty ray amandreny ity a nandritry ny dimy ambe folo taona zay be marenina hoany zany hoe le sofiny avio tsy nahery mihitsy voninahitra ho an' jesosy a fa naletiny tany amin'ny sofiny avana ny mpanondro ny mba nitsetemany a dia na efa heriny zao mahery tsara nadalàna mihitsy le avi aradalàna mahery tsara fa jesosy fanasitra ery jesosy vela jesosy amanina alla atavafaka ity a halleluia madamo saoly a madamo saoly nandiditra ny telo taona voan'ny rimatisma izy a dia marary daholo ny vanotaolana rehetra ny tanana ny tongotra ary na zay tonga teto ampanatrehan'andriamanitra teo ary izy tamipetraka teo a mbola narary fa tamin'ny vavaka fanasitanana teo
De tampaka teo izy tsireny tsony aleta le misy volana rara teo fatao anaty bavaka fanasana afaka taholo le fanahitainana tia famaky anao an'i Jesosy tia famaky de anao an'i Jesosy a Jesosy fanasitana Ramatou Hélène efa sivy fotoana be zao misy manidina be foana eo amin'ny ambavafony eo hatramin'izay hatramin'izay de io tsy mety afaka mihitsy hatramin'izay a fa raha vao nanomboka mivavaka teo izy izy a tonga de maivana tonga de afaka sy fotoana jaliana afaka sao de zao a tiafamafeo an' jesosy anao voninahitra ho an'andriamanitra mbola anatiny filazavaovaontsika voninahitra andriamanitra rery any ny amin'ny fiasany sy ny amin'ny fahaizamanaony a velona jesosy ampierina fony zany ary mahagaka izy rahabetsoa dimy amin'ny dimampolo taona efa volana maro noho ny voto ny ao amantsofony avanana ary nanahitaina tao anatin'ny vavaka sita nanaterika ny fanahitainana miena ihany koa fifitosany voninahitra andriamanitra rery any tiaka mampetseho an' jesosy aiza le teraka marina jesosy alleloia andehamato Jean Marie an nandritra ny eny taona efa saika tapaka lalandra izy a ary tsy mavita na inona fa malemy be fotsiny tonga teto izy a mbola mifampitaritarika ny tompony zany fa tsy afaka nandeha tsara mbola sahirakily ary izy a fa tao anatin'ny vavaka dia tsapanyizy fiovazana nysolony ara hoy tsy dia mahare firy fa rehefa nanontaniana izy tetra hoe mahare tsara ve dia mahare ozy izy ary ny tompony a efa afaky ny mandeha tsy tahaka ny teo aloha tsony zany fa nisy fiombana tao arinan'ilay vavaka nataon'ny mpanompon'andriamanitra mitiavany mafy anao an' jesosy a izy manatanteraka anyvany ndao hoe ray mandeha sady mandeha tsika zao zany zao a tatarika ny tompony vavakaoanyvonahitra voninahitra ho an' jesosy rery any a madamy felisia narary ny loavy tsy nahentsara sofony aviny le loavika zany a misy manahintaina ao anatiny ao zay le izy a misy manaintaina voninahitra ho an' jesosy fa niala tanteraka le fanaintainany ny sofina vi tsy nahen tsara voninahitra ho an' jesosy fa zay keo a nampandrenesin' jesosy de efa manomboka mahen tsara zany am'izao fotaony zao a tena efa mahen tsara le sofina eto malitaratoka Isaac teaka masika ho an'ny tompony atin'izay bebe Lucien valopolo taona izy tompon'andro iaina avy amin'ny tompo a narary tongotra de namoronana mivoto a manaitaina be mbola vao natao vavaka teo a afaka zany retrarehetra zany na valopolo taona izy a anatin'ny tantaka afaka mandehandeha zay tiafa mafo an' jesosy voninahitra anadiamanitra papararara voninahitra anandriamanitra eny any mari atsika mianakavy a mbola mame voninahitra anandriamanitra tsika amin'izao fotoana zao apoko fa mbola velo leo andriamanitra io maharety anao hatramin'ny fa tahaka ny ramatoa very zay naharitra nandritry ny heritaona tao anatin'ny famosaviana mivavaka nandritry ny heritaona fa tonga teto izy androany rehefa tao anaty vavaka fanasitranana tao anaty kibony tao a misy nandehatehibe a bitabitaka be o tao anaty kibony tao tao anatin'ny vavaka fanasitranana de tao arin'izay a de sita natanteraka tsisy ninona tsony tao anaty kibo tsisy nandehandeha tsony tsisy nanaitaina tsony voninahitra andriamanitra rery any marety anao ary mbola mamerina rapitso eto a mbola misy taona ihany ko tonga amby anao a tondra olona ianao voninahitra andriamanitra rery any tiaka mampetseman' jesosy zay tonga eto a de mahazo ny antsarany avokoa madama razana mahazo a nandritra ny heritaona dia sepotra de ohatran'ny misy tsetsina zany a ao amitratrany mandritra ny heritaona iy zany tsy afaka miaina tsara fa tsetsetsina sepotra fa tao anatin'ilay vavaka fanasitanana
Sita Isa Vagagan Ademanta Mamunis Miotra Kanidera